Don't need permission, made my decision. Misy autorisation mividy volamena manolotra anao ny logité. Paty safidiny malagasy tsara kalitao sy mitombo tsara vita zato isanjato amin'ny varim-bazaha tsara io Africana avec modération sur le JT. Anti-tache tsara be no ampiasaiko manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be manolotra ho anao. Araho ampilaminana ny logité miaraka amin'ny vokatra Fender. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, vous propose des meubles sur commande. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, Valérie Vambandi, Villa Prado Antanmen. Sardine Annie, tsara tsiro, mora ampiasaina ary mora vidy. Ankafiziny sardine Annie miaraka amin'ny logité. Araho ampilaminana ny logité miaraka amin'ny vokatra Yaki. Ny tsiro tiana indrindra, manome hery vao maraina. Logité amin'ny tsiro hafa mihitsy miaraka amin'ny biscuit tinay. Zato isanjato vita amin'ny zavamaniry ny savony Sehim ary misy karazany maro azo isafidianana. Manitra, mamiratra, mateza. Pour tous vos projets de construction ou de rénovation, Socavitre, fabricant, poseur et spécialiste de pliage de tôle et bien d'autres. Telma, Safidk numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Mirabantsika rehetra tonga soa ato anatin'ny logité amin'izao alarobia faharoapolo ny volana desambra izao ireto ny lohateny ho an'ny tapany voalohany. Mahery ny 707 ireo mpiasam-panjakana tsy narain'ny karama amin'ny volana desambra raha ny tatra nataon'ny filoha lefitry ny SSM. Fety Herendoza izay ny tanjona napetraka ny ministeran'ny fitaterana sy ny antokondraramisana ny fitaterana tanety nandritry ny fisamvana izay natongoka ho Malial. Efa miverina amin'ny laony ny fandriampahalemana ny Kongo taorian'ny Savorovory noho ny vaky fonja tany toerana. Fanambin'ny ministeran'ny fizahantany ny ampitombony mpitsidika hatramin'ny 10 hetsy amin'ny taona 2020. Manana zo hiaina sy hianatra toy ny ankizy rehetra ireo ankizy manana fahasembanana ara-tsaina raha ny fanazavana. Ankafaliana indray tompoko lasy tompoko vavy no hitsizana ny tokantranonao amin'izao alina izao ary nasananao ampanajana anaraka ny logité hatramin'ny farany. Ao anatin'ny tapany faharoa ny androany iresaka ny oyanao bebe koisika ao anatin'ny krismasy misy ihany koa ny vaovao afakely mbola mifandray amin'izay krismasy ihany koa ary ny SOS tapany voalohany tondranay Sirina Andriamalala ny vaovao. Fitonjato sy arivo ireo mpiasam-panjakana tsy naray ny karama ny volana desambra tatitra nataon'ny filohan'ny SSM io firaisan-kinan'ireo syndicat eto Madagasikara. Anao fanadihadiana izy ireo ahafantarana ireo tompon'andraikitra tsy nanaraka ny lalàna fa nandefa avy hatrany ny lisitra ireo mpiasam-panjakana voakasiky ny fanapahana raha ny fantatra metraka fitoriana ny SSM fa tsy anaiky izao fepetra ny raisina akatoko ny fety izao. Tatra ny vaovao Rindray Tahiry sy Zoro Andriatsalama. Misy olona amin'ny anay nakany amin'ny trésor naka amin'ny pont de caisse dia hoe tsy ohatsony ny pont de caisse nao tonga dia torana asa zay ny farany ka tena enjana be ty zavatra ty. Milaza ny ametraka fitoriana ho an'ireo tompon'andraikitra nampiakatra ny lisitra ireo mpiasam-panjakana ho tapahana karama dia ny ivon'ny ministeran'ny fitantaram-bola sy ny teti-bola ny avy eo anivon'ny firaisan-kinan'ireo syndicat eto Madagasikara na ny SSM. Voakasika izay fitoriana izay ny avy eo anivon'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena, ny ministeran'ny fahasalamana ary ny ministeran'ny fampianarana teknika sy ny fanofanana arak'asa. Nambaran'ny filoha lefitry ny SSM androany fa tsy nisy fanarahan-dalàna amin'izao fanapahana ny karaman'ireo mpiasam-panjakana izao. Nahatratra 707 ireo efa tsy nahazo ny karamany ho an'ny volana desambra raha ny fanazavana. Fonctionnaire zany matoa tapaka karama misy pitsopitsony zany hoe mandeha maketsy tonga any amin'ny codis zay vao manao hoe mamaly ny codis ohatra hoe tapahana zany ny karamanao zay vao tapa fa maninona ny tonga dia tapitapiko zao amin'izao akatoko ny fety zao
no misy tapahana karama ohatran'izany dia zay kosa aloha tsy anaiky itory zay ary hitady mihitsy hoe iza ny tompona andraikitra na tonga an'izany. Omaly Rajivina no nitondra fanazavana mikasika ny fanamafisana ny fanadiovana atao nivon'ireo ministera isan-tsokajiny avy eo amin'ny ministera ny tedi-bola sy ny fitantanam-bola. Ireo mpiasam-panjakana matoto no tena voakasiky ny fanapahan-karama satria dia efa mahenika ny 7,000 ariary ireo mpiasa saritsariny tsy maintsy andoavan'ny fanjakana vola. Tsy mandahy io fanadiovana io ny SSM ary manentana ireo mpiasa rehetra tsy mbola nandefa ny taratasy fanamarinana ny mampiasa-panjakana feno sy amperinasa azy ireo. Izahay mpiasa-panjakana dia zao tena miady mihitsy zay amin'ny tsisy iny zany hoe mpiasa-panjakana matoto zany fonctionnaire fantôme moa izy mivilaza azy miady zay tsisy iny zany satria zao arakaraky ny sinireny ange makely ny karamanay vola tokony hiditra aty aminay lasan'le matoto. No zany zay dia tsy manaiky mihitsy ny fisinireny zavatra ireny. Olona rehetra zany zay tapaka karama dia tokony manatona aingana ny DRH-ny ny ao amin'ny ambaratonga misy azy mba handefa aingana aty amin'ny ministera zany dia makaty amin'ny finance mba hamerenana ny karama mandrapatonga amin'ny farany taona. Fa tsy misakana zany no fitoriana ao ataonay satria zavatra tena misy fanapara-pahefana be atao amin'izao fotoan'izao amin'io resaka fanapahan-karama ny fonctionnaire. Efa nanome fepitona iray volana ho an'ireo mpiasam-panjakana tsy mbola nahafeno antota taratasy manamarina azy ireo ny ministera ny fitantanam-bola sy ny teti-bola mialohan'ny fiafaran'ny volana desambra no tokony iverina ny karaman'ireo mpiasam-panjakana na atotosa ara-dalàna izany. Amin'izao katoky ny fety izao kosa dia tanjona hatrany ny ametrahana ny fety Herendoza. Nanomboka omaly ny hetsika fizavana ny fiara nandalo teto an-drenivohitra sy ny fanaovana fitiliana alkaola ny mpamily eny an-dalana amin'ny alina ary nidina teny toerana ihany koa izoro Andriatsalama marina fa isy ihany koa ny fizavana ho tanterahana amin'ny atoandro raha ny fanazavana. Manomboka ny ady ataon'ny ministera ny fitaterana sy ny antonkodra misana ny fitaterana an-tanety amin'ny fety Herendoza. Misy ny fizavana ataon'ny tompon'andraikitra avy ao anivon'ny ATT sy ny polisy eny an-dalana hijerena ny tanin'ny alkaola amin'ny mpamily. Misy ihany koa ny toro lalana zaraina amin'ireo mpampiasa ny lalana. Entitra ny tompon'andraikitra amin'ireo mini mandika ny lalana toy ireo fiara mampiasa ny vitre fumée. Dia manaranakaraka an'izany koa misy ny fampiasana sy ny fitsapana ny alkotest izay tsapana ny tahan'ny alkaola ao anatin'ny raha zany izay efa misy fatrany. Eo koa ny fijerena n'ireo fiara izay mitondra vitre fumée nefa tsy nahazo fahazon-dalana. Reny koa zany tonga dia efa manao ny fampiarana ny lalàna avy hatrany izay. Tsy hijanona amin'ny alina ihany anefa nihetsika efa hisy ihany koa ny amin'ny atoandro mandritra ny fety manerana ny faritra rehetra. Nahita ampidinina ny tahan'ny lozam-pifamoivoizana nandritra ny fametrahana ny politika amin'ny fety Herendoza. Tena misy efeny na misy fiatraikany be dia be zany eo amin'ny tahan'ny lozam-pifamoivoizana ny hetsika tahaka an'izao. Marina fa efa fanao ny toy izao isaky ny fety ary ny mpitandro ny filaminana sy ny ministera ny fitaterana no miara-misalaha amin'izany. Fa ao anatin'izay fitaterana eto an-drenivohitra izay hatrany dia tafatsangana ny birao vaovao mitantana ny UCTU vondry ny fiara-pitatitra miasa eto an-drenivohitra. Fanambon'izy ireo ny andrindra ny seha-pitaterana amin'ny alalan'ny fanajana ny lalàna ny fifamoivoizana araka ny tafafoina ataony ho an'ny mpanao gazety androany tena etimbodifona ihany koa nanatrika izany miaro sorojo ravaka sy kasambola manana. Vita tamin'ny 14 desambra teo ny fifidianana ny birao vaovao mitantana ny UCTU tarihin'Andrianatoandro Lovasoa avy amin'ny kooperativa Somiafara. Mandritra ny efa taona ny feptom-piasana ka apetraka ho vinanasa ny fampandrosoana, ny fandaminana ary ny fitsipika. Voakasika izany ny fanafoanana ny fiara-pitatitra mihodina an-dalana. Naiky hiala tao anaty fiara fa miteny amin'izy ireo hoe tiany lalan-tsotra ary ny farany anysainy miala. Tsy tokony isy mihitsy zany fihodinana an-dalana. Miandrandra fiara-miasa amin'ny mpandeha ny UCTU mba hampirindra ny sehatry ny fitaterana eto an-drenivohitra. Na izany aza, efa misy ny fepetra noraisina toy ny fampiasana karatra tokana iraisan'ny kooperativa mivondrona ao anatin'ny UCTU, anamorana ny fanaraha-maso izay tsy manaja ny lalàn'ny fifamoivoizana. Ary mety misy ny tsy fiasanam-polo any, ary mety misy ihany koa ny fandroana, ka rehefa voaroaka any amin'ny zotra ray izy, tsy azo miasa eto Antananarivo intsony, tsisy andray azo intsony eto amin'ny renivohim-paritany satria izay le batsy unika.
Vinany UCTU ihany koa ankoatra izay ny ampiasana bus classe izay sokajiana ho fiara-pitateram-bahoaka mendrika ka tsy natao hitondrana entana ary tsy ahitana mpandeha mihoatra ny 20 saingy gosahazan'izay ihany koa anefa ny sarandalana raha ny fanazavany UCTU hatrany. Toy ny raharaha ny tranga tany Ikongo indray kosa. Efa miverina amin'ilao ny fandriam-pahalemana ny Ikongo taorian'ny savorivory noho ny vaky fonja tany an-toerana raha ny fampitam-baovao avy amin'ny zandarmaria-pirenena. Nisy raha teo ny dinika tanterana any an-toerana entina mandravana ny disadisa fampitam-baovao rana miaro sorojo ravaka sika sambola manana. Azo lazaina ho niteraka disadisa sosialy tany amin'ny distrikan'ny Ikongo ny vaky fonja ny tranga tany an-toerana vokatry ny tsy fahitana ireo olona 10 voaroiroy tamina von'olona tao amin'ny komune Salanona. Ankoatra ny fandefasana mpitandro ny filaminana anjatony anatevina ny fandriam-pahalemana ny Ikongo, misy ihany koa ny dinika tanterana any an-toerana andravonana ilay endrika disadisa. Tsy fito-kevitra tamina resaka dina ny tena olana tamin'izy satria izy zavatra tapaka ny kabardina zany hoe andeha ho tanteran'ireo olona reo zay zany ny olana iny fa tsy sanatria hoe nanenjendrareo olona ray na roa na koro anankiray na koro anankiroa tsy zay zany le zavatra nisy tamin'izy iny. Any an-toerana mandray anjara amin'ny dinika ny solo tena mpanjakana toy ny lehibe ny faritra Ivatovavy Fitovonany, ny prefet-any Manakara, ny filoha-hevitry ny CFM Fianaratsoa, ny commandant ny CRGN Fianaratsoa ary ny taleparitry ny ministera ny filaminam-bahoaka ny Ikongo. Nisy ihany koa ankilan'izay ny fifampiresahana ny arahan'ny fokon'olona sy ny ampanjaka ary ny ben'ny tanàna ny Salanona. Efa ny fampiresaka ihany koa zareo fa tsy ho avy intsony zany amin'le hoe hitaky an'ireo le gadra fololaza le nahantondihan-jareo tamin'ny voalohany na tonga ny fonja vaky iny. Miravina zany arak'izany ny zavatra miseho any. Tapaka nandritra ny dinika ary faraisin'ny fanjakana tanana amin'ny alalan'ny sampandrarahany fananantany ny famerenana ilay boki-tany very an'ilay olona nisy namono. Hosoloana miaraka amin'izay ihany koa ilay vola 7 hetsy ariary very niaraka tamin'ilay boki-tany. Iato vetivetsika ao anatin'ireto dokam-barotra ireto ary dia mitoy ihany ny vaovao ao aorian'izay. Mitoetra ny vaovao maro samihafa atao anatin'ny tapany voalohany ny logité eo amin'ny lafin'ny fizahantany dia fanamby ny ministera ny fizahantany ny ampitombo ny mpitsidika eto Madagasikara ho hatramin'ny 10 hetsy hatramin'ny taona 2024. Fomba iray atrarany tanjony ny fampiasana fitaovam-pifandraisana manaraka ny teknôlôjia, nisy raha teo ny faravozana ny tranokala-mpifandraisan'ny ofisy pirenena momba ny fizahantany, nanatrika ny fampahafantarana izany tamin'ny fomba ofisialy ihany koa androany, miaro sorojo ravaka sy Dolphe Rakotiniaina. Ny akanton'ny ranomasina, ny biby sy zava-maniry mandravaka ny Madagasikara, ireo toerana tsy manantsahala eto afovoan-tany sy any amorontsiraka. Samy asongadina avokoa ireo atao anatin'ny tranokala-mpifandraisana vaovao ny ofisy pirenena momba ny fizahantany. Tsy latsoratra na sary fotsiny no hita eto fa misy ihany koa ny rakitsary. Zany hoe raha misy mamana na fanontaniana momba Madagasikara dia afaka en interactivité zany izy tonga dia afaka manoratra dia mahazo mivaly ny eno ihany. Tanjona ny sarika mpizahantany amin'ny alalan'ny fitaovam-pifandraisana manaraka ny teknôlôjia ho ny tompon'andraikitra. Amafisiny fa isiako ny amin'ny toe-karena malagasy ny fisianisy ity satria afahana mifandray aingana amin'ireo mpandraraha misehatra amin'ny tontolo ny fizahantany eto Madagasikara. Dia ao ihany koa ny azahoana miserasera a partir an'ilay site web io an'ireo opérateur izay azo atsona manoratra ao anatin'io site web io. Taotrin'ny iray volana nanavaozan'ny ONTM ny fampiasana ny teknôlôjia ampahafantarana ny fizahantany eto amintsika, fantatra fa nitombo 3,9 ny mpanaraka izany amin'ny Facebook raha toa ka 4,9 fotsiny ihany tany am-boalohany. Fa ao anatin'izao akatoky ny fetin'ny Krismasy izao hatrany dia ny tety tanàna Marsy teto Analamanga ny ekipa ny vadin'ny filohampirenena tamin'ity androany ity.
nanomboka teny amin'ny commune Ambohidratrimo izany ny toteny Vato Soavo Masoandro Androibe ary ny farana teny Anosy Avaratra raha ny tarehimarika voaray ankizy maherin'ny 2 alina no niara-ny faly tamin'izany tsy nijanona teo ihany anefa izany fa nitoy tamin'ny fizarana ody ambavafo an'ireo ankizy tonga nanatrika izany fanampanazavana. Izao hetsika izao no natao dia avy amin'ny vadiny filoham-pirenena. Isan-taona zany izy dia manao an'ity hetsika fizarana goûter ho an'ny ankizy rehetra rehefa latsaky ny 15 taona. Ny zavatra zaraina moa zany amin'ny maha-goûter azy zay dia rano sy biscuit. Ny firaisan'ny scoutisme eto Madagasikara zany no nandray andraikitra amin'ny fizaranan'izy io. Mahakasika an'ireo ankizy manana fahasembanana aran-tsaina indray kosa dia manan-jo iaina sy hianatra toy ny ankizy rehetra izy ireo. Manao fanatanjahantena sy mianatra izy ireo toy ny fahaiza-miaina ity faran'izay miaverylanja sy tsy haneky abeazan'ny ankizy amin'izao fotoana fanadihadiana iarana amin'ny Andrilalaina Andriamasy sy Dolphe Rakotoniaina. Toy ny olon-drehetra dia mananjo amin'ny lafiny rehetra ireo ankizy sy olona manana fahasembanana ara-tsaina. Fikamanana maro sy mpanao asa soa maro no efa mandray tanana azy ireny eto amintsika mba mitovy azy amin'ny olona sy ny ankizy salama-saina tsara. Ny fampianarana omena an'ireo ankizy ireo zany dia toy ny olon-drehetra ihany fa arakaraky ny takany ny atao any an-tsekoly zany arakaraky ny vitany eo anivon'ny fanatanjahantena ary izay natonga an'ilay hoe sport adapté. Raha amin'ilay resaka fanabeazana dia ny tena tanjona dia hoe autonomie à la vie quotidienne zany ilay fahafahan'ny zaza hoe zany mizaka tena amin'ny fiainana andavanandro. Manao fanatanjahantena koa ireny ankizy manana fahasembanana ara-tsaina ireny toy natao androany tetsy amin'ny LTCAP Flou ao anatin'ny fankalazana ny andro ho an'ny fanatanjahantena andro ankizy manana fahasembanana ara-tsaina ampianarana ny rehetra izy ireo indrindra fa ny fahaiza-miaina. Misy ny éducation physique dia mipetraka voalohany koa ny fahalalam-pomba. Zay zany no tena izy ao anatin'ny fiainana anatin'ny fiainana andavanandro. Hoe mizaka tena ny ankizy dia afaka miara-monina amin'ny olona zany izy. Hatreto tena endanja betsaka ny tsy fahafehezan'ny ankizy sy ny olona ny fahaiza-miaina araka ny fanambarana ireo mpandinika ny fiarahamonina. Natonga ireo mpanao asa soa mba hanao hetsika hamerenina izany indray toy ny famorona hira mahasahana ireo fahaiza-miaina tokony hanan'ny ankizy sy ny tsirairay. Ahoana moa zany fomba ampitana fanabeazana ho an'ny ankizy dia ny eritreritra zany hoe zavatra akirany tsara mety kokoa ampitana hevitra dia teo zany no fanojo ny Tisimana faneny zay sy madame Antaramakavelo zay tompon'ny maison d'Aina dia nanangana ito projet ity hoe ankizy misandratra dia hirana kefatra zany nataonay misy soatoavina anakefatra hoe ny sosiny rariny ny tsara indrindra milamina sy mirindra ary vitako. Alefa ny anivon'ireo ainao manjery ireo hira ireo ary efa mitobaka eny amin'ny internet. Anao ezaka ihany koa ity fikamanana ity ka hitety sekoly sy fokontany ampianatra izany an'ireo ankizy. Ivadika vetivety amin'ny vaovao avy any ivelany indray kosa isika. Any Inde misy ny politika vaovao iadina amin'ny fandotona ny tontolo iainana napetraka ny tompona andraikitra ny milina lehibe antsoina hoe canon anti-smog entina iarovana izany mbola andrana ny tanterahina amin'izao fotoana izao fa azo heverina ho vahaolana maritra izany raha misy ny vokatra. Napetraka ao New Delhi renivohitry ny firenena indiana ny brumisateur milina iray iadina amin'ny fandotona ny tontolo iainana ary manadio ny rivotra. Raha ny 100 litatra isa-minitra no avoakan'ity karazana milina ity. Raha ny fanazavana voaray dia natao izao noho ny faharesen-davitry ny fanjakana ao toerana amin'ny hamerenana ny asan'ny natiora. Namafisina ihany koa fa anisan'ireo firenena ahitana tambony amin'ny fahalotoan'ny rivotra iainana i Inde. Nataonay izao mba hisoroana ity olana menjady amin'ny firenena maro ity ary ity canon anti-smog ity no fitaovana entinay manao izany. Raha hitambokana izy ity dia aparitakay manerana lalana maro eto New Delhi faran'izay aingana. Tsy volana maritra izy ity fa hitako hoe azo ampiasaina rehefa kivy ianao. Efa mipetraka eo ilay milina sangy miandry orana. Na izany aza mety azona tombony eo ihany izy ity. Heverina ahitambokany ity tetikasa eto New Delhi ity, toerana ahitana olona 20 tapitrisa ary sokajiana ho isan'ireo tanàna miaina ao anatin'ny lotoara tontolo iainana indrindra.
mbola izay maresaka iraisam-pirenena izay hatrany ao Honduras mbola mienjana ny tady eo amin'ny vahoaka sy ny mpitondra fanjakana milaza ho manohitra ny fitondrana ataony Juan Orlando Hernandez ny vahoaka ao toerana ary manamafy fa i Salvador Nasrallah no filoha ara-dalàna. Mitoy ny fihetsiketsehana anoherina ny Juan Orlando Hernandez tao aoriany nalany an'ity filoham-pirenena ity indray tao Honduras. Nabarany antoko-panohitra efa nisy ny alabato ny tanterana nandritry ny fanesam-bato. Mety hoetrany ny hetsika tanterahinay amin'izao voalohan'izao mety hetsika ampitony no ataonay. Ambarinay fa misy ny herim-pamoretana nataony fitondram-panjakana. Manaporofo izany ny fifidianana natao tamin'ny 9 Novambra lasa teo iny. Nisorona taminay fahifanay, nisorona taminay ihany koa ny fifidianana nataonay. Ho ahy manokana tsy mifidy ny Juan Orlando Hernandez aho fa ny antoko-panohitra izay tarihan'i Salvador Nasrallah, izy no filoha fidim-bahoaka. Izay ny vaovao natolotra tato anatin'ny tapany voalohany mbola misy ihany ny vaovao hitantsika rehefa avy eo ireto ihany koa ny lohateny lehibe miandrasitsika ao anatin'ny tapany faharoa. Fanontaniana mahakasika ny Noely no napetraka ao anatin'ny Oyanao amin'ity androany ity. Fiaramanidina iray no zotra miavaka no entina ao anatin'ny insolite. Zazalahy kely voan'ny hydrocéphalie no manao antso avy amintsika ao anatin'ny SOS. Ireo rehetra ireo no miandratsika ao anatin'ny tapany faharoa izay rahanao ampiko sy rijatahina ihany aorian'ireto dokam-barotra vitsivitsy ireto. Mitoy ny logité tapany faharoa indray manomboka eto no iarahantsika iresaka ny vaovao hafakely misy ihany koa ny mahakasika ny foarifoy horesantsika rehefa avy eo fa zao aloha dia ny Oyanao. Satria efa manakaiky ny Krismasy dia fanontaniana mahakasika an'izay no napetraka tamin'ireo olona teny an-dalambe teny. Marina tokoa izay ny toerana naterahan'i Jesosy ny manamarika ny Krismasy no nanontaniana ireo olona sendra ny fandraisam-peo ny logité. Tazakay Jesosy niteraka madame. Tany amin'ny tranon'omby ao a Jerosalema. Ao no izy ianao. Jesosy niteraka? Jesosy tany tao an-tranon'omby izy no niteraka. Zay no fahazahoako azy. Tranon'omby taiza? Tasy hoe tsikely tany Jerosalema angamba tsy haiko. Tao an-tranon'omby? Taiza? Tany inona re? Tsy tadidiko. Tany Nazareta. Tany Betlehem, tao Saedena. Tao a Betlehem, tao amin'ny tranon'omby. Tao an-tranon'omby, tany Betlehem. Tsy tadidiko Jerosalema koa moa dia tao Betlehem, Betlehem any Jodea. Zay moa zany, tao anaty tranon'omby. Tany Betlehem, tao an-tranon'omby. Tao an-tranon'omby, Betlehem. Tany Betlehem, tao an-tranon'omby. Tao Betlehem. Aiza tao Betlehem? Tranon'omby, tao anaty tranon'omby. Ohatrany tao Jerosalema tao anga izay. Ohatrany tany Ampahatromby izay raha tsy diso. Fantarako azy fotsiny aloha hoe Jésus de Nazareta fa tsy haiko hoe tao Nazareta. Betlehem, tao tranon'omby. Tao tao tranon'omby Jesosy niteraka. Tranon'omby taiza? Betlehem. Hoanao manokana zao midika inona zany hoe fety Noely zany? Way, zava-dehibe zany. Zany fety Noely zany dia mitondra famonjena ho antsika zany. Satria izy niteraka dia maty dia soa Noelyko antsika izy. Rehefa hoe fankalazana moa dia soran'Andriamanitra hoe mba tratran'izany Noely zany. Zay aloha ny amin'ny bebe. Fety Noely naterahana Jesosy Kristy moa zany dia teraka amin'ny mpamonjy ho antsika. Fidarana Jesosy satria teraka tamin'ny andro Noely izy.
tsapaony hamonjenan'le olona mihitsy zany mba rasany famonjena mba voavonjy izy mba andovan'ny fiainana marazay fa tsy fiainana mandalo ty dika ohatrany hoe fety rehetra ankalazain'ny kristianina l izy moa zany tsika koa kristianina dia miara-mankalaza an'le izy fa ho amin'ny resaka finoana aloha l izy dia zava-dehibe mihitsy satria ianao ary olotsotra ve manana tsigerintaona anaty arahany ankalazainao ohatranyiny mainka fa hoe Andriamanitra zany fitsanganan Jesosy zazakely dia zay famonjena zany avy amin'Andriamanitra natao hoe Noely satria nanolotra ny aina izy dia teraka izy faterahan'i Jesosy faly fa teraka Jesosy dia anniversaire-n'i Jesosy zany dia faly manamarika amin'ny fety Noely manko izy raha malala loatra ny hoe fetin'ny ankizy izy ny olona ataontsika hoe fetin'ny kristianina mifangaro daholo angambany fahatsiarovana ny nahaterahan'i Jesosy Kristy dika famonjena ho an'ny mpino rehetrarehetra krismasy aloha dia efa fetin'ny ankizy fetin'ny ankizy dia famonjena ho an'ny olombelona rehetra satria fehfahotanantsika loatra tsika zanak'olombelona ny amina manokana zao fetin'ny Noely fankalazana ny naterahan'ny Jesosy Kristy dia feto'ny ankizy midika fandresena any kristianina satria teraka amin'ny mpamonjy ny hoe manamarika inona aminao ny krismasy moa iny zany dia samy manana ny heviny samy manana ny fomba andraisany an'izay krismasy zay ary dia sombitsombony inona rahantsika iny ny fantaniana voalohany indray kosa zany hoe ny fantaniana faharoa dia tsy misy hoe marina na diso ny fantaniana voalohany indray kosa dia tany Betlehem i Jesosy no teraka arak'izay voalaza ao anatin'ny baiboly mety misy ihany no nahita teo hoe niteny teo hoe Nazareta satria fiantso azy dia Jésus de Nazareta tokoa saingy tany ny angan'ny Marie tamin'ny lohany nahaterahany ary dia tany Betlehem kosa izy izay vao niteraka azy ary dia izay no mahatonga any koa n'ilay fiantsoana hoe Jésus de Nazareta satria dia avy any Marie sy Josefa dia mety isy ihany koa ny manontany Jerosalema izay niainany Jesosy ihany koa saingy tsy nahaterahany satria ohatra nisy teny an'izay zany teo dia tsy marina izay fa Betlehem no marina ao anatin'ny vaovao hafakely indray kosa mbola resaka krismasy antsika Fiaramanidina iray nanao zotra miavaka no entinao anatin'ny hafakely amin'ity androany ity izy ity izay nanao sarina hazo Noely nandritry ny ora 5. Nandritry ny sidina andrana iray tamin'ny fiaramanidina Airbus A380 tany Allemagne dia nanao sarina hazo Noely ny mpanamory ny fiaramanidina tranga izay tsy fahita noho izany izy ireo navoaka tsara ilay sarin'ny hazo Noely ary nasian'izy ireo haingo teny amin'ny zoron'ny hazo. Raha ny fanazavana dia natao izao entina hanamariana ny fetin'ny Noely ny tranokala-pifandraisana flight radar 24 no namoaka ity sidina hafakely ity niala tao Hamburg tao Allemagne ilay fiaramanidina mba hanao andrana mialohan'ny ampiasain'ny kompani mpitaterana anabakabaka azy saingy nanao kilometatra maro izy mialohan'ny iverenany naharitra ora 5 ny nanaovan'ity hazo Noely ity nandany solika kérosène maromaro ihany koa izy ireo. Izay andrana fanandramana tokoa moa zany nataon'iny fiaramanidina iny ary araka ny hitantsika teo mila nahita teo amin'ny radara vao nahita n'ilay sapany nataon'ilay fiaramanidina ivadika ao anatin'ny SOS isika.
zazalakely marary ny hydrocéphalie izay no entina aminao ao anatin'ny SOS tsy ampy ny entimanany reniny hitsaboana azy antony anaovany an'izao fangatahana izao ny resadresaka tamin'ny miaro sorojo ravaka sy misy arazafinjatova izy. Voaroa volana monjy fiononan-tsoa izao tratrany aretina izao. Misy rano ny lohany ka atahorana iombo ny aretina raha tsy voatsabo aingana hoy ity reniny ity. I fiononan-tsoa izay faefatra amin'ny zanaka ity renim-pianakaviany ity. Nanomboka voaray volana izy zany dia voan'ny aretina hydrocéphalie satria netiko natao vaksina teny amin'ny CSB teo izy dia za tsy nafantatra raha tsy ny dokotera no niteny. Efa nanatona mpitsabo izy ireo. Fantatra fa tokony hanao radio i fiononan-tsoa saingy tsy afa manao izany ny reniny hatreto. Tsy ampitsinina ny vola eo ampelantanany. Fanafotoloha izany mbola hatreto izany dia mbola tsy fantatra mihitsy satria efa hitandry zareo ny aretina dia izany tsisy vola izany dia izany nitaraina ankoatr'izao. Avy any Antsorobe izy ireo no niakatra aty Andrenivohitra mba hitady hevitra hitsaboana ny fiononan-tsoa. Antony mahatonga ny reniny anao izao antso avy izao. Ho an'ireo olona manana fikasana hanampy an'ny fiononan-tsoa ary dia afaka miantso azy ireo amin'ny laharana 033 17 277 99. Laharana izay raha ohatra ka tsy voarainareo mbola misy ihany koa ny page Facebook Le JT izay ahafahanareo mifandray aminay mandefa afatra miafinareo mangataka an'izay laharana izay dia omena raha ohatra ihany koa misy afatra hafa dia ao avokoa ny ekipan'ny Le JT afaka mamaly anareo ao amin'izay page Facebook Le JT izay raha ohatra mbola tsy ao anatin'izay ianao dia izay ny fotoana ihany koa zany hidirana ao anatin'izay fa hivadika vaovao hafa isika makasika ny hetsika ao anatin'ny fetin'ny krismasy hatrany dia ny foire fouille de Noël. Efa vonona avokoa ireo mpampiranty sy ny mpikarakara amin'ny foire fouille de Noël nomboka rapitra izy io ary tsy farana raha tsy amin'ny alahady etsy amin'ny village voaran'Andotapenaka. Maro ny ampiavaka ny andiany fahatelo indrindra ny fampifaliana ny ankizy eo ihany koa ny tombola ahazoana fiara. Tena toerana ry androany Miora Miranjatovo sy Anja Rakotonoray. Ny fikarakarana moa zany no natao an'ity androany ity satria dia manomboka rahampitso izay efa vononeny avokoa kosa ireo mpampiranty mametraka an'izay fitaovana sy ireo entana maro samihafa ho aseho sy ho amidy amintsika rehetra ao anatin'izay foire fouille de Noël zay fitaovana izay eritreretina fahafahana ihany koa mifalifaly sy manome fanomezana ho an'ity fetin'ny krismasy ity. Raha ohatra mbola tsy ao aloha ny sary makasika an'izay dia hijery kely ny mety ho toetry ny androsika. Ny toetry ny andro ny rahampitso dia somary atao hoe maina ihany oharina ny hatramin'izay satria raha ny hitantsika eto dia ny faritra Antsiranana, Toamasina, Mahajanga ary Fianarantsoa dia mety hisy ny orana malefaka ao anatin'izay tontolo andro ny rahampitso izay. Antananarivo sy Antsirabe kosa ny tapany ariva no eritreretina mety hisy ny kotroka ary mety hiverina ihany koa ny orana ao anatin'izay rahampitso izay ho an'ny faritra avoatany ireo hitantsika amin'ny sary ireo. Toliara tokony maina ihany na dia hisy ihany koa aza ny raona izay hitondra kotro-baratra ho an'ny tapany ariva. Ny maripana ho an'ny rahampitso ny ambony indrindra dia mbola any amin'ny faritra atsimo hatrany tena amin'ny 30 degré Celsius ho an'ny Toliara. Ny faritra Toamasina sy Mahajanga no manaraka 2 amin'ny 30 degré Celsius. Antsirabe mbola 4.20 ihany mangatsiaka indrindra ary 4.20 ny mafana indrindra. Ireo ihany koa ny maripana ho an'ireo faritra hafa izay hitantsika ireo. Fa ao anatin'ny rahampitso ihany koa efa noresana teo zany ny fanombohan'ny hetsika foire fouille de Noël ho an'ny Antananarivo ny fanomanana an'izay sy ny zavatra mety ho hita ao anatin'izay no arahantsika ao anatin'ity fanadihadiana ity.
Isika pitsitsika sisa andrasana fa ireto mpampiranty ireto dia efa vonina avokoa foire fou de Noël andian'ny fahatelo anomboka rahampitso. Aritra efatr'andro ahitanao ireo rehetra amin'ny fiatrehana ny fetin'ny krismasy sy ny farantaona toy ny fitafy sy ny haingo maro samihafa. Izay eto amin'ny grain de beauté foire fouille Andotapenaka dia efa vonina ny andray anareo ety amin'ny pavillon Tafa no ahitanareo anay ahitanareo karazana artikla maro amin'ny vidiny tena mirary misy ny artikla tota 10 000 ariary 10 000 ariary avokoa ny artikla rehetra izay hitanareo ato aminay dia misy ihany koa ny mividy kapa ohatra hoe misy kapa anankiray zao mividy iray dia mahazo anankiray. Ny entana misy ato aminay zany dia misy isan-karazany ao ny akanjo, pataloha, poketra, akanjo isan-karazany. Dia manentana anareo izay zany izay ho avy eto aminay fa raha mividy akanjo 3 no ray miaraka dia mahazo cadeau surprise. Hitanao ihany koa ireo kojakoja natokana ho an'ny finday sy ny resaka informatique. Stand 267 dia ahitantsika kojakoja zany momba ny informatika sy ny telefonia zany dia miezaka mihitsy zay nanao fianam-bidy be dia be amin'ny foire azy zay dia mazava ho azy tsy hitovy amin'ny any amin'ny botika mihitsy zany ny prix anay eto. Fa toy ny isa-taona dia mpanohana trano ny Egio Shop. Zany Egio Shop ao anatin'ny foire fou de Noël ny faraiky amby roapolo hatramin'ny fahaefatra amby roapolo ny volana desambra ity atao amin'ny stand 146-147 no misy anay ary dia ho an'ireo rehetra izay manjifa ny entana sy ny artikla rehetrarehetra atao aminay dia miaina 20% avokoa izy rehetrarehetra zany izy rehetrarehetra reo tahaka ny efa fantatrareo rehetra ny tokantrano any moa dia ny Egio Shop dia botika natokana ho an'ireo anime, manga sy K-pop. Tsy ambaka amin'izay ny kilalao sy ny sakafo maro samihafa, ny Canal 7 Events izay mpikarakara dia mampanantenantsika zavatra miavaka hiatrehana ity fety ity. Misy ny rehetrarehetra ty mba hialana amin'ilay hoe mitety tsena maromaro ny olona zany dia efa mba hita ty amin'ny toerana iray avokoa ny rehetra hanomanana ny fetin'ny krismasy ny farantaona fa indrindra manoely anazy mampiavaka anazy amin'ity zany ampifalifaliana ny ankizy kely mitombo ny trano efa mivarotra ny kilalao eo ihany koa ny fanentanana maro samihafa hitantsika any amin'ny bozaka maitso misy dadabe Noely aty dia tongava maro fa afinaritra be mihitsy. Tsy adino ny tombola izay mampiavaka ty hetsika foire fou ity. Tsy adino koa ho anareo izay te handray anjara azo an'ilay fiara amin'ity fambola misy indray ny fiara tolotry ny Canal 7 Events ho anareo amin'ny alalan'ny plakety 10 000 ariary fotsiny dia efa afaka mandray anjara. Fotoanantsika ary ety amin'ny village voary Andotapenaka manomboka rahampitso ary tsy hifarina raha tsy amin'ny alahady ho avy izao. Ary dia mbola isy fotoana trano iresantsika ny fizotra izay foire fouille eny Andotapenaka izay ihany koa no hoentsika mamarana ny logité ho an'ity alina ity misaotra antsika rehetra niaraka taminay hatramin'ny farany ary dia rahampitso indray ny fotoana manaraka amin'ny fitora sasany. Ametraka ny veloma mandrapitafa tompoko. Telma, safidiko numéro 1 malagasy, nanotra ho anao teo. Bijouterie Santia, mividy volamena, manolotra anao, ny Logité. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, vous propose des meubles sur commande. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, Valérie Vambandi, Villa Prado Antanimena. Anti-tache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be nanolotra anao teo. Sardine Annie, tsara tsiro, mora ampiasaina ary mora vidy. Ankafiziny Sardine Annie, miaraka amin'ny Logité. Arao ampilaminana, ny Logité miaraka amin'ny vokatra Yaki. Ny tsiro tiana indrindra, manome hery vao maraina. Logité amin'ny tsiro hafa mihitsy miaraka amin'ny biscuit Tinay. Pour tous vos projets de construction ou de rénovation, Socavitre, fabricant, poseur et spécialiste de pliage de tôle et bien d'autres.
Africana avec modération sur le JT. Paty safidiny malagasy tsara kalitao sy mitombo tsara vita zato isanjato amin'ny varim-bazaha tsara io a Kyle araha mampilaminana ny logité miaraka amin'ny vokatra Fender. Zato isanjato vita amin'ny zavamaniry ny savony Seim ary misy karazany maro azo isafidianana. Manitra, mamiratra, mateza.